Etotika andreo vahiny nasaina ny tenako feny fankasana tanterakintsika noho ny fanatrehan'ny ray aman-drenitsika filoha-hevitry ny fiangonana Pentekotista Mitambatra tonga eto mivady mankasitraka azy mampiseho fiara-miasa mampahery ankehitriny manaja anareo tompoko ary misaotra anareo tonga miaraka aminay amin'izao fotoana izao. Alleluia. Faharoa manarakaraka an'izany ianareo vahiny nasaina rehetra zay tonga eto ary mahita mihitsy zay maromaro dia fisaorana manokana faly miaraka aminareo zay teka manokana ho azy ireo tsika saotra betsaka tompony entanareo. Ny fahatelo zay niniko atao fahatelo tena zava-dehibe mihitsy ihany koa satria aina n'izao fotoana izao dia fifaliana ho atsika mahita nyreto kameramanina avao amin'ny RTA reto zay taliany raha Franco tonga eto amin'izao fotoana izao zay tsorona aminareo fa manao asa mamaim-poana ho an'ity fiangonana ity izy ireo tena hiteraka mafitsika. Alleluia. Tena asa soa asa mamaim-poana izao a isaorana manokana izy ireo isaorana manokana raha Franco zay mitondra an'ireo ho tonga eto amintsika mba hatsara n'ity fotoanantsika ity. Fahatelo misaotra betsaka andreo nandray anjara nanampy an'ity fitaovana zay hitantsika eto ity ihany koa raha lalina misaotra manokana azy tsika nanampy fitaovana eto izy amin'izao fotoana izao fa niboan'ity fotoana ity misaotra betsaka tompoko nipikirakira ny zava-maneno rehetra zay miaraka amin'ireo rahalahy Franky papi dia isaorana manokana teka ho antsika zao mantsy dia efa atao le fisaorana mena no mihitsy ny fisaorana mankasitraka nipikarakarana androna masaka an'ity koraly ity dia ny mpitarika korala sy ny komity ny Tanora eto Ampandrana saotra betsaka tarika korala telo mianada Landy sera bebe sera Landy sera Natalie ny komity ihany koa tena mafazina antsika. Alleluia. Dia mankasitraka anareo fiangonana ray manontolo zay tonga eto amin'izao fotoana izao maharetatra fa
Hoavy korala hitondra ny hira mitondra lohateny hoe John Close. Ny tena tia hira olazaina dia zao maniry mafy aho izy a mba ho eo anilako mandrakariva ianao mba tsy haly eo akaiko mandrakariva ianao Jesosy io ianao no ka ho namako ianao ny fanoriko ianao no nofidiako tsy misy na inona na inona afaka ho asoroko ny toeranao ampio aho nakaiky ianao fa eo akaikinao no mahatsara hoavy korala mangataka korala eto John Close. Aza velanao andeha irery avela koa ny avokoa ny zavatra rehetra mba hainoko anao miteny hoe namako ianao ianao ny fanoriko tsy hisy olona afaka asono ny toeranao satria tsy hisy afaka mavita ny anjaranao ampio mba hita ny lalana hoento miverina ho eo aminao ianao ny fanoriko. First of all, we thank Jesus Christ for giving us today to praise His name. Prophet Asaph said at Psalms 73, verse 27, there, those who abandon Jesus will certainly be rise. Will be destroyed, all the world will be heaven. But as for us, our refuge to be with God, to find His protection, with sovereign Lord, and to declare for all that power. We also agree with Prophet Asaph. That's why we're gonna sing this song, drawing close to God. So let's praise Him together. Later
very zay rehetra lavitranao raha eo arignanao zay rehetra mitsanga